Dia faly ifanatsitava amintsika rehetra indray amin'ity fotoana ity. Fotoana izay ifampaherezantsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Notrika ny lohantsika isika hivavaka. Androany ity dia metezy ianao mba aniraka fanahinao ao anatinay anapotipotika ny fisaozahona ny frearehana ny fiavonavonana mety ahatonga ny fanahinao tsy hitoetra ao anatinay izany fanahinao izany ny hitarika anay ho amin'ny fahamarinana indray ary izany fahamarinana izany hitondra anay ho any amin'ny finoana tononay mivavaka amin'ny anaranao Jesosy amen. Efitra hodiniantsika androany dia hita ao amin'ny bokin'ny Jaona. Jaona toko fa 7:10. Jaona toko fa 7:10. Dia misy vavaka ao izay nataon'i Kristy ho antsika. Ifototra amin'izany ny fampaherezana izay ho raisintsika amin'ity androany ity. Mialoha izay nefa dia misy tantara kely anankiray afahantsika misarika antsika ho any amin'izany lohahevitra izany. Pierre Clotaire, izay no anaran'ity rahanamana ity. Andeha fiaramanidina izy ary rehefa tonga teo amin'ny seranana izy nitondra ny entany dia nisy fandanjana entana teo. Nolanjainy teo ny entany ary rehefa hita ny lanja ny entany fa tsy nihoatra ny tokony ho lanja izay azony entina dia nisory ny entana. Nalaim-panahy nefa izy hoe mba fizikilao ary za ty dia lasa izy aloha ny lanja teo indray ary rehefa niakatra teo amin'ilay fandanjana I Pierre Clotaire dia nagaga fa nisy zavatra be dehibe navoaka n'ilay écran teo dia zao no navoaka n'ilay écran tonga dia nisoratany teo hoe Pierre Clotaire ny anarany kaga izy mivoaka manaraka teo hoe 8:50 kilao ianao ary mivoaka teo ihany koa nylazay fa 8:50 taona mipetraka ao Saint Louis gaga Pierre Clotaire normal tsara ve ity fandanjana ity dia mbola nanoy ihany na mivoaka ilay soratra hoe andeha ho any France ianao manambady ary mananjana kaga izy nialy izy hafahafy ty fandanjana ty o sisy miverina fandrondray izy teo amin'ilay fandanjana dia niakatra izy ary rehefa niakatra teo izy dia sahalan'ilay teo ihany navoaka n'ilay écran Pierre Clotaire 8:50 kilao 8:50 taona mipetraka au Saint Louis andeha ho any France manambady ary mananjanaka nialy izy tena teo izy dia ohatrany tsy te hiala teo amin'ilay fandanjana fa ahoana fantatry ity daholo momba na rehetrarehetra dia variana izy dia miverina fanotelo indray dia mitovy amin'ilay teo ihany navoaka n'ilay fandanjana tamin'izay fotoana izay anefa rehefa variana teo Pierre Clotaire efa niainga ny fiaramanidina izay tokony andehanany variana teo amin'ny zavatra anankiray zay nahavariana azy izy ry mpiaino malala maro koa zavatra mahavariana antsika eto amin'ity tany ity ary indraindray rehefa variana io tsika dia tsy fantatrantsika ntsony hoe ho aiza motsika ity inona ny zavatra tokony miandry antsika amin'izao fotoana izao ny lesona zany dia ny hoe mila mahafantatra ny zavatra maika eo amin'ny fiainantsika isika sy ny zava-dehibe fa matetika dia variana amin'ny zavatra hafa mila mahafantatra ny zavatra maika urgent sy ny zava-dehibe important fa matetika tsika dia variana amin'ny zavatra hafa eo amin'ny fiainantsika izao ny vavaka ataon'i Jesosy ho antsika amin'izao andro faran'izao
Jaona toko fa fito ambin'ny folo. Jaona toko fito ambin'ny folo dia ny andiny fa raika ambin'ny folo. Eo amin'ny tapany faharoa. Ray masino, tehirizy ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy. Izay nivavaka voalohany nataon'i Jesosy ho antsika. Ho aiza ianao. Tehirizy ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy. Dia toy izany hoe mba ho iray ihany izy tahaka ny maharay iray antsika. Ny antom-bavaka faharoa dia eo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Izay nangatahan'i Jesosy ho antsika. Andininy fahadimy ambin'ny folo. Izaho tsy mangataka aminao mba hampiala azy amin'izao tontolo izao fa ny mba hiaro azy amin'ny ratsy. Ary ny vavaka fahatelo nataon'i Jesosy ho aiza ianao. Ny andininy fahafito ambin'ny folo. Jaona toko fito ambin'ny folo, andininy fahafito ambin'ny folo. Manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Vavaka anankitelo. Ny tanjon'ireo fangatahana anankitelo ireo ry mpiaino malala dia ny hoe mba ho iray isika rehetra. Mivavaka ho antsika Kristy mba ho iray antsika. Mivavaka ho antsika Kristy mba hitahiry antsika amin'ny anarany. Mba hiaro antsika amin'ny ratsy ary ny anamasina antsika amin'ny fahamarinan'Andriamanitra. Ireo mba ho iray anie isika rehetra. Izay ny tanjony. Ny vavaka izay nataony Kristy. Adiditsika angamba ny tantarany tilikambo Babela. Raha mijerintsika ao amin'ny soratra masina ao amin'ny Genesisy. Genesisy toko fa raika ambin'ny folo dia misy ny tantarany tilikambo ny Babela ao. Izay tsy miafina amintsika izany tantara izany. Raha mijerintsika dia ny ray fiteniny olona tamin'izany fotoana izany, ny ray fanononana. Ary rehefa nifindrafindra toerana izy ireo dia tonga tao amin'ny toerana anankiray antsoina hoe Tany Sinara. Ary niresadresaka izy ireo hoe andao sika hanamboatra briky amin'ny briky izay sika mihitsy ny manamboatra azy amin'ny teknika antsika ary andao tsika hanangana tilikambo. Avo dia avo dia raikitra. Ary nanatanteraka an'izany ireo mponina ireo tamin'izany fotoana izany. Ray fiteny izy tamin'izany fotoana izany. Ao amin'ny Genesisy toko faraika ambin'ny folo dia andevo zakitsika ny andininy fahaefatra. Ary hoy izy ireo mponin'ireo zany tamin'izany fotoana izany. Andeha isika anao tanàna sy tilikambo ho antsika. Ka ny tampony ahatakatra ny lanitra. Dia anao izay azontsika laza. Fandrao ely ny ambonin'ny tany rehetra isika. Eto izany ny tanjon'ny tilikambon'ny Babela izay natsangany mponina tamin'izany vanim-potoana izany dia tilikambo izy izy a izay ny tampony ahatakatra ny lanitra. Ny faharoa anao io tanjon'io tilikambo io dia ny ahatonga azy ireo anana laza. Malaza manerana an'izao tontolo izao. Fandrao ely ny ambonin'ny tany ozy izy rehetra isika. Raha mijery io tantara io isika dia ozy izy hoe andeha isika anao briky andotra azy. Zany hoe midika an'izany dia zao hoe anao zavatra anankiray amahasika atsika, anehontsika ny mahatsika atsika ary aseho atsika fa isika dia zanaky ny tany fa tsy zanaky ny lanitra. Andoro briky. Anamboatra briky. Amboarina amin'ny teknika atsika sy ny faripahaiza atsika. Ary eto tsika dia mahita fa antony anankitelo ny anaovana an'izay verenantsika izy teo. Voalohany antakatra ny lanitra. Faharoa azona laza. Ary fahatelo dia hoe fandrao ely ambonin'ny tany rehetra isika. Izay zany ny antony anankitelo nanaovana io tilikambon'ny Babela io. Mirazotra amin'ny planin'Andriamanitra izany planin'olombelona izany. Satana ny eo ambadika izany planin'olombelona izany. Ary mirazotra ireo amin'ny planin'Andriamanitra. Mitovitovy amin'ny planin'Andriamanitra ihany lay izy. Kanefa mifanohitra izany mirazotra izany. Ny an'Andriamanitra amin'ny planin'Andriamanitra dia misy ny planin'olombelona nataony ao ambadika izany Satana dia mifanohitra izany. Kanefa raha efa jerena indray ny tompo maso dia ohatra ny miara-dalana ilay izy.
ny tilikambo babela zany dia manohatra ny planin'Andriamanitra. Ary anisan'ny marketing izay avo indrindra izany tilikambo babela izany anehoana amin'izao tontolo izao ny sitrapon'ilay ratsy. Kanefa Andriamanitra dia manana planina mirazotra amin'izany, dia ny anaran'Andriamanitra ny tiany aseho izay anarana mahavonjy izao tontolo izao. Ny tanjon'ilay tilikambo babela voalohany dia ny hoe atakatra ny lanitra. Ny tanjon'Andriamanitra kosa nefa raha mijery isika dia ao amin'ny Jaona toko fito ambin'ny folo andininy fahavalo. Jaona toko fito ambin'ny folo andininy fahavalo: fa ny teny izay nomenao ahy dia nomeko azy kosa ary noraisiny, ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho, ary nino izy fa ianao no naniraka. Ny tanjon'Andriamanitra indray zany dia ninon'ny olona rehetra fa Andriamanitra no naniraka an'i Jesosy, amonjy ny olona eto amin'ity tany ity. Ny planin'ny tilikambon'ny babela nefa dia ny anakatra ny lanitra, ny atonga ny olona anakatra ny lanitra. Ny tian'Andriamanitra raha anakatra ny lanitra isika dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany. Ny inoantsika an'i Jesosy Kristy. Ny tanjon'ny tilikambon'ny babela faharoa dia ny hoe ny azo laza. Jaona toko fito ambin'ny folo andininy faha iraika ambin'ny folo: ny tanjon'Andriamanitra indray nefa dia hoe ary tsy hoeto amin'izao tontolo izao intsony aho, fa izy ireto no hoeto amin'izao tontolo izao, ary izao mankany aminao, ray maso no tehirizy ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy. Ny anaran'i Kristy no mahavonjy antsika, tehirizy ireo amin'ny anaranao. Ny anaran'i Jesosy ihany zany no mahavonjy antsika. Ny olona nefa dia ny azo laza ny tanjony tilikambo babela izay. Ny tanjon'ny tilikambo babela farany dia ny hoe mba ho iray, mba ho iray. Sao izy izy dia mielo manerana an'izao tontolo izao. Matahotra izy ireo ny elezany zareo, dia ny hoe mba ho iray. Kristy koa mivavaka ho antsika dia ny hoe mba ho iray ihany izy rehetra. Ary kanefa na dia iray azy izy rehetra dia tsy maintsy elo manerana an'izao tontolo izao. Izany ny planin'Andriamanitra. Fa ny planin'ny tilikambon'ny babela dia ny hoe iray foana izy ireo, iray foana izy ireo, ary tsisy mahasaraka azy ireo eto amin'izao tontolo izao. Ry havamalala, maro ny tilikambo ny babela izay manerana an'izao tontolo izao. Raha ka ohatra anankiray isika dia ny tilikambo ny babela eo amin'izao tontolo izao a dia zavatra anankiray mampiray ny olona sao de paretaka any amin'izao tontolo izao. Atao zany zay fomba hampiraisana ny olona. Andriamanitra koa nefa nivavaka nataon'Andriamanitra zay nataon'i Kristy dia mba hampiray ny olona rehetra. Raha ka ohatra tsika ny tilikambon'ny babela izay manerana an'izao tontolo izao dia anisan'izany ny Facebook. Ny Facebook anie dia zavatra anankiray mampiray an'izao tontolo izao e. Ao anatiny io ianao dia miray ny olona rehetra. Ary mino aho fa ny ray ny tsasany ny mahery miponina amin'izao tontolo izao dia mampiasa ny Facebook avokoa. Ary tilikambon'ny babela io ry havamalala, izay mampiray ny olona rehetra. Ny tanjon'ny tilikambon'ny babela zany dia ny ampiray ny olona, ny ampitambatra ny olona. Ary tilikambon'ny babela izany. Aka ohatra hafa ihany koa isika ny baolina kitra. Ny baolina kitra dia anisan'ny fanatanjahantena izay tian'ny ankamaroan'ny olona, ary anisan'ny tilikambon'ny babela izay mampiray ny olona, ampiraisina ny olona amin'ny alalan'ny baolina kitra. Amin'ny alalan'ny hira, misy an'ireny hira malaza ireny, dia iny hira iny irain'ny olona rehetra hatrany amin'ny ambony indrindra ka hatrany amin'ny ambany indrindra. Anisan'ny tilikambo babela moderna amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Ny ahatonga antsika olo malaza dia tilikambo babela zany dia mifantoka amin'iny olo malaza iny, ary olona maro manaraka azy, miray ao amin'izany olona malaza izany. Ry havamalala, izany ny tilikambo, izany ny babilônina moderna izay aseho amin'ny tilikambon'ny babela amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Dikany hoe babilônina mantsy dia fisavorovorona, fikororoana,
karazana zavatra mikorotana ao anatiny ao kanefa natao ireny mba hampiray ny olona rehetra. Tsy fantatry ny olona ny tena marina ao anatin'izany toejavatra izany zay misy atsika. Riava malala, ny zavatra maika sy lehibe raha andeha hamakivaky ny fiainana ho avy isika de ho ny soratra masina hoe miala aminy anareo ry oloko mba tsy ombona anareo ho tany, arovo ny tena anareo, ny ankona anareo, ny fiangona anareo amin'ny babilônina moderna. Maika sy lehibe izany ry mpiaino malala. Tsy hoe ampiala antsika amin'izao tontolo izao fa hiaro antsika amin'ny ratsy. Maro ireo babilônina moderna kanefa indraindray dia mitondra antsika ho any amin'ny faharatsiana. Tsy miteny akory ny andro hany hoe aza mampiasa Facebook ianareo, na aza tsy mijery baolina ianareo, na aza tsy mankafy hira ianareo, tsy izay ny tiako tenenina fa ny tiana ambara dia ny hoe indraindray ireny dia mitarika antsika ho any amin'ny ratsy. Ka ny vavaka Jesosy ho antsika dia mba hiarovany antsika amin'izany faharatsiana izany. Vavaka telo no hitantsika teo tao anatin'ity androany ity. Nataony Jesosy ho asy anao. Vavaka voalohany dia ny hoe ray masino tehirizo ireo amin'ny anaranao zay nomenao ahy. Ny anaran'i Jesosy ihany mahavonjy antsika. Aza variana amin'ireo olo-malaza, aza variana amin'ireo zavatra maro isan-karazany. Vavaka faharoa dia ny hoe mba hiaro azy amin'ny ratsy. Hiaro antsika amin'ny ratsy. Ary vavaka fahatelo dia manamasina azy amin'ny fahamarinana. Ny fahamarinana dia ny tenin'Andriamanitra. Ary izany tenin'Andriamanitra izany no ahatonga antsika ho masina, anamasina antsika tsirairay avy. Izany ny vavaka Kristy ho antsika mba ho to amintsika tsirairay avy anie izany ry mpiaino malala amin'ity androany ity. Ary ny faniriako dia mba ho voaharo amin'ireo antsoina hoe babilônina moderna isika, na ireo atao hoe tilikambony babela. Amin'izao vanim-potoana misy antsika izay manerana an'izao tontolo izao dia ahitana an'izany tilikambony babela moderna izany. Ho voaharo amin'izany anie isika tsirairay avy. Ary ahafantatra ny zavatra maika, ahafantatra ny zavatra dehibe eto amin'ity fiainana ity. Aza variana isika fa efa mimikorotana izao fiainana misy antsika izao. Ny toejavatra izay milaza fa miaina amin'ny vanim-potoana farantsika ady etsero tsy misy fiafarany, ny aretina miaratsy miaratsy isan'andro isan'andro. Ary tadidio tsara fa ny fiainantsika ane tsy azo antoka ny ampitso hoe raiso izany vavaka nataony Kristy ho antsika izany mba ho tanteraka antsika tsirairay avy. Ary izany vavaka izany anie ho to amin'ny vahoakan'Andriamanitra rehetra. Miantso anao izay tianao. Ray masino, misaotra anao izay no niteny mampaherenay. Misaotra anao ihany koa izay no ny vavaka izay efa nitonononao anay androany izay tompo dia tsapany efa zava-dehibe izany. Engany mba ho tanteraka aminay ireo vavaka telo izay nitonononao ireo dia tehirizo amin'ny anaranao izahay tompo. Ary ianao tokoa ny niaro anay amin'ny ratsy ary manamasina anay amin'ny fahamarina. Izany no ampiray ny vahoakanao eto amin'ity tany ity. Ary anomana anay amin'ny fiavianao tsy hoely eny amin'ny rao an-lanitra. Ny toejavatra rehetra dia milaza fa miaina amin'ny vanim-potoana farany. Ampio izay ahafantatra ny zavatra maika sy ny lehibe indrindra. Tario amin'ny fanahinao masina. Omeo fahendrena izahay tononona ivavaka amin'ny anaranao Jesosy. Amen.